Resaka ny kabarin'ny Jombilo izay tena nalaza dia nalaza tao amin'ny Facebook tao a tato ato izay tsy iza moa izay Jombilo resantsika izay a fa Ijaly to izay isan'ny Jombilo international amin'izao fotoana izao a ary Jombilo izay manana ny maizy azy moa izany Ijaly to izany a araky ny voalazany hatrany eo ihany koa I Manahira izay isan'ny Jombilo tena tafiditra ao anatin'izay sehatry international izay ihany koa amin'izao fotoana izao a ary isan'ny Jombilo romantika no sady be fitiavana ihany koa izay Manahira Tsimialon-jafy izay zatovolahy mivoaka avy any Tsimon nosiny ka nahitana fifandirana moa ny teo amin'ny Jalto sy I Manahira Tsimialon-jafy izay a tamin'ny iny faraparan'ny herinandro lasa teo iny a ka tena nahoraka dia nahoraka tao anatin'ny jeritseritsera Facebook tao ny mahakasika an'izay adiny ireto Jombilo mirahalahy ireto a amin'izao fotoana izao ka ny pisipisiny mahakasika an'izay no vakavaka elamintsika tao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovoatrany ny miabona natsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany misisy sy tomatomata gasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampidila moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary mialoha ny idirantsika amin'izay kabaron'ny Jombilo izay a dia andao aloha resantsika ireto tsara fantatra manaraka ireto tokony hisy famantarana manokana ireo siterna mitatitra rano ho an'ny vahoaka mba tsy hifamadika amin'ireo fiara mitatitra rano maloto hanaovana ny lalana amin'izao fotoana izao hoy ny fanehoan-kevitra ny olona maro manoloana an'ireo siterna izay mitatitra rano mamatsy an'ireo rano fisotro madio mametraka fantaniana ihany koa ny vahoaka amin'ny mety sy nampiasa ireny kamion ireny ny teo aloha tsy nahavahany olan'ny rano ihany koa hatramin'izao ny fitaomana rano amina kamion siterna raha ny fanazavana izy ireo hatrany mbola tafiditra ao anatiny izay resaka olana eo anivon'ny fiarahamonina izay hatrany dia ahina hiafara amin'ny explosion sosialy na ny fipoahana ara-tsosialy ny fahoriana sy ny fahantrana lalina izay mahazo ny ankamaroan'ny voaka malagasy amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny mpahitoekarena hatrany tsy hita mivaingana ny vaaolana izay mipetraka amin'izao fotoana izao a eo anatrehany ireo olana maro lafy indrindra indrindra fa ny tsy fisianasa sy ny fidangan'ny vidim-piainana izay tokony hametrahana ny plan d'urgence sosialy siala ho izy ireo hatrany ka dia miandry ny fandraisana andraikitra sy ny vaaolana ho aroso ny mpitondra fanjakana manoloana an'izay fantana lalina izay mahazo ny voaka malagasy amin'izao fotoana izao ara ny voaka rehetra manerana nosy amin'izao fotoana izao ndao amin'izay ary ho resantsika ity resaka kabarina Jombilo izay nalaza dia nalaza tao amin'ny tamazorotserazera Facebook tato anatiny herinandro izay a nahitana any Manahira Tsimialon-jafy izay Jombilo avy any amin'ny tapany Tsimon nosy sy Ijaly to izay Jombilo avy any amin'ny tapany avaratry nosy no sady artista ihany koa raha ny hita sy tsapa dia isan'ny Jombilo izay tena samy manana ny lazany na Ijaly to izany na I Manahira Tsimialon-jafy ary rehefa natao ny tombatombana dia samy Jombilo international avokoa izy roa lahy ireto fa tsy Jombilo lokal sanatri satria Jombilo international ho iaho a ny vadin'izy ireo moa dia isan'ny samy olona izay mipetraka any ampitandranomasina any avokoa ary nahitana taratra an'izany Ijaly to izany moa dia noho izy nanao Jombilo tamin'n'ilay vehivavy izay niasa simonina tany ampitandranomasina tany Suisse maromarina kokoa izay isan'ny nampivoatra tanteraka ny fiainan'izany Ijaly to izany moa ilay sipany teo aloha izany hoe ilay vehivavy nanaovan'ny Jombilo teo aloha izay ary isan'ny nahitana taratra an'Ijaly to teo amin'ny lafiny zavakanto ihany koa ny fanohanany an'izay ramatoa izay niaraka taminy teo aloha izay ka izay rehetra izay no isan'ny hitantsika taratra amin'izao fotoana izao fa azo lazaina
mampiebiebo anjalto ary tena fierteny jalto raha teo moa izay resaka amin'ny maha jombilo internasionaly azy izay ary raha nazahoana grady izay resaka fanaovana jombilo izay a dia ataoko fa mety efa general mihitsy na ihany koa amiraly angambany ijalto izay a eo amin'ny lafiny fanaovana an'izay jombilo izay ary raha nazahoana diplôma ihany koa ny fanaovana jombilo a ataoko fa mety baka plus 24 angambany diplôma azon'ny jalto tamin'izay resaka fanaovana jombilo izay a amin'ny maha jombilo internasionaly azy izay a ary irihirihany moa izay a fa maro dia maro ny zavatra azony tao anatiny izay fanaovana jombilo izay a fa tsy tahaka anirony jombilo na patapolo na ihany koa jombilo na mofogasy irony a fa ny azy dia jombilo izay manana ny lanjany izy a ary manana ny valerany ary efa maro dia maro ireo tomobily izay voavidiny tao anatin'izay fanaovana jombilo izay eo ihany koa ny fahavitany mividy an'ireo karazana zavatra lafo vidy isan-karazany tamin'izay vola azony tamin'ny resaka fanaovana jombilo izay a araky ny fanazavany hatrany satria amin'izao fotoana izao izy a tsy tahaka ny taloha ny fiainany fa tena niova tanteraka satria efa voky volan'izay fanaovana jombilo izay ary izay indrindra no nahatonga ny adiny izy sy manahira tsy mialonjafy izany hoe adiny samy jombilo izany izay nipoaka tato ato izay satria raha vantany vao nitsikera an'ilay kiraro any ilay nanao kopikole dajomo ijalto amin'ilay hoe maloto be ilay kiraro dia tezitra avy hatrany i manahira tsy mialonjafy ary nandefa hafatra mavaivay tamin'ny jalto moa i manahira tsy mialonjafy taoriany izay fanambarana izay nataon'ny jalto tao ampejiny mahakasika an'izay loto kiraro izay nilaza moa i manahira tamin'izany fotoana izany a ianao ry jalto a dia bandy efa nijaly ary mety mbola mijaly ianao io a hatramin'izao hoy manahira tsy mialonjafy tamin'izay satria na ny anaranao aza jaly ka tsy tokony nataonao ho izy a no mitsikera any tsy fananan'olona tahaka ny reny a fa tokony mba mahay misaotra an'andriamanitra anao izy manahira tsy mialonjafy a raha vantany mba nomeny an'izay anjara briky teo amin'ny fiainana izay a ary raha vantany mba nomeny an'izay anjara hiala ao anatin'ny fahantrahana izay hoy manahira tsy mialonjafy tamin'izany fotoana izany ka tezitra manoloana an'izay moa jalto avy hatrany dia namaly izy a fa izy dia tsy jombilo izay moramora vidy fa izy dia jombilo izay tena lafo vidy ary efa nahazo zavatra maro amin'izay fanaovana jombilo izay ary no mafisiny tamin'izany fa ny azy dia tsy tômôbila ohatra ny voangory tahaka ny tômôbily manahira tsy mialonjafy no azony a fa ny azy dia ny montrany fotsiny dia efa mahavidy an'izay tômôbila izay hoy satrany a raha nitondra ny fanazavany tamin'izay ary ny azy ho izy a efa tsy ao anatin'izay fanaovana oeraoera amin'ny fahazahoana zavatra amin'ny vady any an-dafy izay intsony izy amin'izao fotoana izao a fa ny azy dia efa ao anatin'ny fotoanany fahamatorana ary efa ao anatin'ny fotoanany fipiripirinana amin'izay a fa tsy tahaka ny nataony teo aloha raha vantany vao mahazo zavatra kely dia hoentina miebiebo amin'ny tapazona sosialy facebook sy ny maro hafa ka tsy ny andro fotsiny moa i manahira tsy mialonjafy taorian'izay a fa nilaza ihany koa manahira tsy mialonjafy ao fa ho atoroko anao jalto a ny zavatra rehetra vitako sy azoko hatramin'izay nanaovako jombilo izay vitako any amin'ny tanàna izay niaviako fa ny ahy dia tsy tahaka anao a izay mety mbola tsy nahavita ny zavatra na ny iray aza any amin'ny tanàna izay niavianao fa ny ahy dia mahavita zavatra goavana ahy any amin'ny tanàna izay niaviako a ary ny vadiko izay anandafy dia hajaiko sy tiaviko satria io no nahavita ny karakarahy ary io ihany koa no hitako fa mankaty ahy no sady tiaviko hoy manahira tsy mialonjafy hatrany a raha nitondra hafatra ho any jalto izay izay sy izay moa ny mahakasika ny pitsopitsony amin'izay resaka jombilo internasionaly izay ka misaotra antsika rehetra nanaraka nyity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany miabone amin'ny antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'ny sisa sy tomatomata gasy tombo klasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa .